Eo amin'ny vaovao ara-diplomatika kosa, handao an'i Madagasikara amin'ny faran'ity volana ity Andriamatoa Brett Bruen, mpanolotsaina misahana ny serasera sy ny raharaha ara-kolontsaina eo anivon'ny masoivohon'i Etazonia eto Madagasikara, rehefa niasa 3 taona teo anivon'izay masoivoho izay. Fanadihadiana entina amintsika eo amin'ny sarin'i Tsiry Rakotoarison, fanadihadiana nataon'i Ravaka Randriamananina kosa. Handao an'i Madagasikara amin'ny faran'ity volana jona ity Andriamatoa Brett Bryan, mpanolotsaina misahana ny serasera sy ny raharaha ara-kolontsaina eo anivon'ny masoivohon'i Etazonia eto Madagasikara. 3 taona izy no niasa teto Madagasikara ary nambarany androany fa ny tanora no hoavin'ny firenena ary rariny raha omena sehatra sy fitaovana izy ireny entina hampirisihana azy ireny mba handray andraikitra eo amin'ny fireneny. Tokony ho sahy hanofy sy hamaritra tetikasa hahatongavana amin'izay nofiny izay ny tanora malagasy, hoy izy. Ireo no hany antoka amin'ny hisian'ny hoavy mamiratra ho an'ny tanora sy ny firenena. Noho ny fahatsapan'ireo, hoy ity mpanolotsaina eo anivon'ny ambasady amerikana ity, no nahatonga ny governemanta amerikana amin'ny alalan'ny ambasady eto an-toerana manatanteraka ireo fandaharanasa sy tetikasa entina hanohanana ny tanora. Isany amin'izany ny fandaharanasa English Access Micro Scholarship Program, izay ahafahan'ireo mpianatra eny amin'ny lycée mahazo vatsim-pianarana ianarany teny anglisy mandritra ny 2 taona eo anivon'ny ETP. Nomafisin'i Brett Bryan ihany koa fa eo akaiky ny vahoaka malagasy hatrany ny governemanta amerikana na dia eo aza ny krizy lavareny eto amin'ny firenena, ka nahatonga ity firenena ity hanohy hatrany ireo fandaharanasa sy fanampiana miendrika fanampiana maha olona hatramin'ny taona 2009 ka hatramin'izao. Nanatrika ny lanonana fanolorana sertifika fanamarinana fandraisana anjara amin'ny programa English Access Micro Scholarship Program androany izay notanterahina teto amin'ny Technet Group Isoraka moa Andriamatoa Brett Bryan, mpanolotsaina misahana serasera sy ny raharaha ara-kolontsaina eo anivon'ny ambasadin'i Etazonia eto Madagasikara.